Mampitomona ho aminao ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy tompontsika. Alahady voalohany amin'izao volana Jona zao manapaka ny fahefany ny tompo hevitra amin'ity volana ity zany. Anatiny ihany koa moa ray volana ho an'ny sampana vokovoko manga ity volana ity. Filazany tsara araka ny Matthieu toko 20 ny andininy 20 ka hatramin'ny 7 ry havana no aoka hivelatra eo anoloantsika. Amin'izany no akatsika ny hafatra ny tompo. Rehefa mandinika ity soratram-basiny ity tsika rehefa malala dia mazava tsara ny tinam-bahareto fa tsy ampy ny fanindrina sy etaeta ty anaraka ny tompo teo mpianatra ny tompo ihany koa. Fa tsy maintsy misy toetra zay takina ho an'ny olona zay manaraka ny tompo. Eny andalana ho an'ny Jerosalema i Jesoa eto. Ary laza fa efa fanitelo ny Jesoa eto eo amin'ny 150 eo. Efa milaza fa tsy maintsy hijaly izy. Ary elona ho faty izy. Atolotra ho an'ny jentilisa izy. Iomezana sy hokapohana izy. Fa ny mpianatra kosa atao tsy dia niraika firy tamin'izany. Ohatrany tsy tena azo ny mpianatra tsara zany lalany alo fijaliana zany. Jesoa niresaka ny amin'ny fijaliana fa zavatra afakay ny tao anatin'ny sain'ny mpianatra. Hitantsika amin'ny tenin'ny ilay vehivavy renin'ny izy amin'ny rahalahy zany. Koa hafatra ho an'ny mpanaradia ny tompo ho antsika kristianina zao teny zao. Voalohany dia zao ny hoe tandremo, mitandrema sao diso lalana amin'ny fanarahana ny tompo. Misy fahadison-dalana zay hitantsika eto rehefa namalala. Hoy ny andininy 20. Ary tamin'izany dia nanatona ny Jesoa ny renin'ny zanak'i Zebedio mbamin'ny zananilahy dia niankohoka ka nangataka zavatra taminy. Ary hoy izy taminy, inona no irinao? Dia hoy raha vehivavy taminy, mandidia mba hipetrahan'ireto zanak'i roalahy reto, ny anankiray eo amin'ny ankavananao, ny anankiray eo amin'ny ankavianao, ao amin'ny fanjakanao. Vaketsika amin'ny 20 miaraka manao hoe fa Jesoa namalika nanao hoe tsy fantatrareo zay angatahanareo. Tsy fantatrareo zay angatahanareo. Reny atositositry ny zanany roalahy. Any amin'ny filazantsara any maraka maty dia zao ny hoe izy roalahy mihitsy no nangataka. Jona sy Jakob nangataka tamin'i Jesoa. Eto le renin'ny no ny teny fa izy roalahy zany manaraka eo aoriana eo. Zany hoe tsy mifanohatra akory zany fa raha misy olona manao zavatra amin'ny anaranao dia ianao ihany no manao zany. Le renin'ny hoe mandidia reto zanak'i reto mba ho amin'ny fanjakanao akatoerina ohatran'izao, izy roalahy ihany ny tompo-kevitra. Fa ny renin'ny dia mpitondra tena fotsiny ihany, fa izy roalahy ny mpandray anjara mivantana. Aoka reto zanako roalahy reto hipetraka eo ankavananao sy ankavianao amin'ny fanjakanao. Fangatahana toerana ambony, fangatahana voninahitra, fangatahana fahefana. Tsy azo izy ireo tsara ny fanjakan'i Jesoa. Matetika isika rehefa namalala mitady toerana fa tsy fanimpona, mitady voninahitra fa tsy azo fijaliana, mitady fisandratana fa tsy mba mitady fanaitretena. Fa laza fa nidika ny toerana roa koa nge zany amin'ny toerana anankiroa eto ny ankavanana sy ny ankavia zany dia toerana ambony zany. Ny olona eo an-tanana ankavanana zany ny manamboninahitra indrindra ny eo ankavanana ary manarakaraka azy no aiza ny eo ankavia. Natao misy ny edrona dia toy izany. Ny olona akaiky, olona manana fahefana zany nomena an'izany toerana zany. Tsy mbola fanjakan'ny tany, tsy mbola fanjakan'ny lanitra ny resahany eto.
fijaliana ndresahana eto fa maika zany no fandrin'reto mpianatra roalahy maika azo toerana ao amin'ny fanjakany tany ny eritreretiny satria volaza fa ny eritreritry 𝗥𝗩𝗘𝗟𝗡𝗏 ane ny eo an-tsainy ene dia mbola mitovy amin'ny akamaroan'ny jiosy ny hoe Messia dia anorona ny fanjakany hita maso ety an-tany anafaka ny Israely amin'ny fanjanahany Romanina ary anjaka sy anamboninahitra ka dia nanaraka ny Jesoa izy tombola voataona zany fisainana zany ny andininy fahavalambin'ny zafady eo amin'ny toko 720 dia zao ny voalaza eo 720 fo Jesoa taminy lazaika amin'ny marina tokoa rehefa mby amin'ny fanavaozana ka hipetraka amin'ny seza fiandrana voninahiny zanak'olona ianareo koa izay nanaraka dia hipetraka eo amin'ny seza fiandrianana 12 ka tsara ny firenen'ny Israely 12 etretin'izy ireo ny hoe fanjakany tany fanjakany mesianika dia nakatoerana ambony izy meo toerana zay fanjakana misy voninahitra sy fahefana fa Jesoa kosa indiny ny fahavala ambin'ny folo sy eo ambony eo ny hoe ny zanak'olona tsy maintsy atolotra ho tsaraina ho faty ndika izany fa Jesoa efa mifantoka amin'ny azo fijaliana ny fanavotana ka miresaka ny fanjakana ho avy ka ny fanjakan'i Jesoa zany tanteraka amin'ny alalana fijaliana fitsanganana tamin'ny maty ary ny fiverenana amboninahitra indray zany ny mahatonga ny Jesoa teny manao hoe tsy fantatrareo zay angatanareo tandremo diso fangataka ianareo to miresaka seza fiandrianana toerana za miatrika hazo fijaliana tahaka ny hoe ny fijaliany sasany ny moa le fomba fiteny fahoriany sasany fifaliany sasany Jesoa hiatrika ady mafy sasany toerana mamaika azy plasy mamaika azy Jesoa miresaka fijaliana izy miresaka voninahitra zany ny fivilian-dalana zany avana malala eo akavanana sa eo akavia zany ny mamaika fa tsy ny lala ny fijaliana misy lafi marina tokoa ry avanarany tenin'ny Jesoa ane raha miresaka nyity hoe akavia sy akavanana ity sika misy lafiny mahaliny eto fa rehefa tonga ny fotoana zay nanomboana ny Jesoa teo amin'ny ady fijaliana dia nambarany mpanoratra ny Mationy hoe ary nisy jolahy nomboana niaraka taminy ndray taiza teo akavanany ndray taiza teo akaviany Mationy mahita an'izany milaza an'izany to milaza zany hoe ny lalana makany amin'ny voninahitra sy ny fanjakana ane dia tsy maintsy mandalo fijaliana aloha tandremo sao diso hevitra ny olana dia tsy ny hoe angataka ny fanjakan'Andriamanitra tsy zay ny olana azo angatahany zany azo voninahitra amin'ny fanjakana fa saingy atreo aloha ny asa fanompona ho anio samy manana ny tanjony ry havany olona ay-panaradian'ny tompo azy zany inge natezitra ny mpianatra fololahy tezitra zareo hoe aoninareo ny mangataka an'izany mba te azo koa izy nganareo rery zany mba samy mba te azo ny fanaradian'ny tompo samy manana zay mamay azy kay hitataratra amin'izany fa mpianatra akaiky ny tompo azy ary olona ny tezaina na nampianarina zany ny toetseny sasany te sehoseho tsy te hanompo samy manana ny tanjony ny kristianina ny mpivavaka rehetra tsara no mijery lavitra rehefa ambakoatra zao dia mba any amin'ny fanjakanao Andriamanitra tsara mijery lavitra fa ataovy aloha atreo aloha ny fanomponao ety an-tany ataovy tsara aloha ny asanao atreo ny anio homany tsara zany manak'izay zany amin'ny fanompona amin'ny fanarahana ny tompo fa tsy misy fisandratana raha tsy sisy fijaliana zany mahatonga ny Jesoa mpianatra tsara eto ravana malala ny mpianatra mieritreritra sezy fa Jesoa mieritreritra hazo fijaliana ny mpianatra mitady voninahitra fa Jesoa miresaka ny amin'ny fanompona sy ny fahafoizan-teny ny mpianatra te hanjaka miaraka amin'ny Kristy
fa Kristy mampianatra fa tsy misy sadrim-boninahitra raha tsy misy fijaliana aloha. Ary zany no mahatonga ny Jesoa iresaka ny amin'ny kapoka eto. Hoy ny fahafiry izy iny, ianareo va hisotra amin'ny kapoka zay efa hisotroko izy. Ahoana ny valitenin'izy roalahy? Ahoana ozy izy? Hainay zany. Hainay zany. Hoy izy roalahy, hainay zany. Zany ny valitenin'izy roalahy. Marika moa dia milaza ny hoe hatao batisa amin'izay anaovana avy ianareo. Misy hoe batisa sy kapoka. Zany misotra amin'ny kapoka zany, zavatra mafy zany. Anjara fitsarana fahoriana lalina zany. Ary ao amin'ny baiboliny hoe misotra amin'ny kapoka ny fahatezerana. Dia hoe Andriamanitra tezitra dia filazana fahatezeran'Andriamanitra zany. Miresaka fijaliana mafy zany. Ilay zanak'Andriamanitra hoentina toy ny mpanota. Maka tsy maintsy hiaritra an'izany koa ny mpianatra. Miaritra ny fahefana. Ary zany miaritra ny fijaliana. Ary zany ry havana no tandremantsika amin'ny fanompoanan'ny Tompo. Tandremo sao diso fangataka. Tandremo fa hafa ny lalàn'Andriamanitra. Hafa ny lalàntsika. Tanterao ny fanomponao. Ataovy tsara ny fanomponao androany. Fa lalana mitondra anao ho any amin'ny fisandratana tokoa zany. Fa tsy maintsy hiaritana ny fijaliana. Ary tsy maintsy atrehina ny fanompoana mba hahatonga antsika ho amin'ny tena fiainana mandrakizay. Any amin'ny fanjakan-drahatra izay miala ety amin'ny tany ity isika. Fa ny faharoa ry havana, ny hevitra androany moa dia ny hoe manapaka amin'ny fahefan'ny Tompo. Maneke ny fahefan'Andriamanitra. Maneke ny fahefan'Andriamanitra. Hoy ny Andinin-ny 720 raha sitraka ao dia vakitsika miaraka ry havana. Andinin-ny 720. Ho kosa izy taminy. Hisotra amin'ny kapoka tokoa va ianareo? Eny hipetraka eo an-tanako kavanana eo amin'ny kavanana dia tsy azy zany. Fa izay namboaran'ny raiko izany no omena. Fa izay nanamboaran'ny raiko izany no omena. Manana amin'ny fahefany Andriamanitra. Tsy azo ny zabakibekona amin'izany izy hoe za ataovy eto, za ataovy mpanolotsaina manokana anao Jesoa rehefa tongany ianao. Jesoa aza tsy manana fahefana an'izany. Ny hipetraka eo akavanako sy akaviako dia tsy ano omena. Tsy azy izy. Fa ho an'izay namboaran'ny raiko aho. Fahefana faratampony eto dia ny fahefan'Andriamanitra. Na Jesoa aza izay Mesisy Tompo tsy nanana fahefana feno. Hanome toerana ambony, toerana kavisa kavanana. Dia izay matsy ny valitenin'i Jesoa. Efa mitsinjoko ho izy valiteny any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Hafa ny fangatahany zareo, hafa ny valitenin'i Jesoa. Any amin'ny fanjakan'ny lanitra rahatr' izay no tenenin'i Jesoa eto. Ilay fahefan'Andriamanitra hanome toerana ambony sy akavisa kavanana an'Andriamanitra zany. Andriamanitra ray ny manana fahefana ambony indrindra amin'ny fanapahana. Ny fanomezana voninahitra na ny valisoa ao amin'ny fanjakana rahatr' izay. Jesoa eto dia tena manaiky mankatony Andriamanitra rainy. Tsy mitsabatsabaka amin'izany valisoany an-danitra zany an'Andriamanitra zany. Teboka izay manandanja indrindra zany eto. Rehefa nangataka toerana ambony 𝗥𝗔𝗩𝗘𝗟𝗢𝗡𝗏 dia to milaza ny teksta hoe tsy nilavan'i Jesoa nge zany hoe fisiny ny valisoa na voninahitra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra zany. Tsy nilavany zany. Fa Andriamanitra nambarana fa tompo ny fanapa-kevitra farany momba ny toerana sy anjarany tsirairay avy. Eo amin'ny 7:20 zao mivolaza eo ambony tsy eo amonjy. Zay rehetra efa nafoy rala na nabavina ray na reny na zanaka natany noho ny anarako dia handray azatoeny ka andova fiainana mandrakizay. Mandray avy zatoeny ary andova fiainana mandrakizay. Lova ray ambary eo dia fiainana mandrakizay zay lovain'ny minitra zay. Any hoe tsy mandiso Jesoa ny hoe misy ny valisoa ho an'izay tena manaraka ny Tompo. Fa an'Andriamanitra zany. Tsy ny faniritsika no hamaritra ny toerantsika ao amin'Andriamanitra ao an-danitra.
fa sitrapon'Andriamanitra zany. Tsisy toerana voatokana réservé eny an-danitra any hoe za tsy maintsy any zao. Fa n'Andriamanitra zany. Tiany Jakoba ho fatarina melosa ady ny toerana ao amin'ny fanjakan'ny tany. Ary azo fanjakan'ny lanitra koa izy. Kanefa an'Andriamanitra ny fahefana. Ny anjarantsika dia ny miasa manampo azy. Tahaka ny olona rehetra manam-pandriana ihany ane. Zany ny fandrin'ny renin'ny zoroalahy eto. Nandoaritry ny 𝗥𝗔𝗩𝗘𝗟𝗢 mba fitiavan-janaka ane zany. Rehefa mba ao amin'ny fanjakany ao dia mba atao vety izy mirahalahy. Izy moa tsy maniry an'izany. Ny ray aman-dreny mba ame plasy eo rangany ny zanaka fa izy efa narina ohatr' zao. Zany nataony ny olona. Tsisy mahadiso an'izany. Ary tsy ny Jesoa zany. Fa saingy kosa ambarana fa an'Andriamanitra ny fahefana. Mila manaitra ny fahefan'Andriamanitra sika. Tsy milaza Jesoa etony hoe tadiava mafy, mandodona mafy, katsao mafy dia ho azy nareo zany. Fa ozony hoe an'Andriamanitra zany. Ho an'izay nanamboaran'ny raiko azy ozy izy. Izay nanamboaran'ny raiko zany no omena. Andriamanitra ny mahalala. Tsy isika ny baika an'Andriamanitra amin'ny sitrapony. Asan'Andriamanitra zany. Jesoa zany dia teny manao hoe tsy ny sitrapoko no atao fa ny anao. Zanak'Andriamanitra dia miaina ao anatin'ny fankatoavana tanteraka ny ray. An'Andriamanitra ny fahefana. Ekeo ny fahefan'Andriamanitra. Matoky ny fahendren'Andriamanitra. Satria eo ambadika izao ten'Andriamanitra zao dia tena misy fahamarinana mampahery antsika fa Andriamanitra dia mahalala tsara kokoa noho isika izay toerana sahazantsika any an-danitra rahatra izay. Dia ireo tsara riavana fa rehefa jerina ny tantaran'ny zoroalahy ireo Jakoba sy Jona dia Jakoba dia maty martira voalohany tamin'ireo apôstôly. Novonoina tamin'ny sabatra izy. Izy no maty martira voalohany indrindra. Jakoba. Ary Jona kosa dia nantsoina somary elaela kokoa, antitra kokoa izy ary natao sesitany izy nanoatra ny 𝗥𝗏𝗡𝗏. Taonosy anankiray atao hoe Patmo. Natao sesitany tao izy. Ary niaritra ny mafy. Zay vao tonga amin'ny fanjakana. Samy hafa ny lalana, ny antso, ny men'Andriamanitra azy roalahy. Kanefa dia zany ny fandaran'Andriamanitra, planin'Andriamanitra avokoa zany, ny aretany tokoa ny fijaliana. Ny sotroiny tokoa ny kapoaka arenona fa nandova ny fanjakana izy. Ny mpanaradian'i Jesoa riavana. Tsy mila olona mpitako toerana, fa olona mahatoky ny fahefan'Andriamanitra, mahatoky ny fahendren'Andriamanitra. Ka tsy fantoka amin'izay zavatra ho avy foana ihany, fa mahatoky amin'izay andraikitra napetrak'Andriamanitra aminy eto sy anio aloha. Miaritra ny eto sy anio aloha. Fa ny tompo ny fahefana mahalala izay mahasoa antsika izy. Tena mpianatra marina. Dia tsy manompo mba azo toerana ambony, azo voninahitra, azo dera. Fa manompo satria tian'Andriamanitra, tian'i Kristy izy, satria efa nitiavina miloha. Ka rehefa tonga ny fotoana dia Andriamanitra no hanome izay valosoa zaza ny tsirairay avy. Fa izay afafin'ny olona no jonjaina. Fa tsy foana tsy akory ny ten'Andriamanitra ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo. Jesoa dia tsy mandaa mihitsy ny fisiny ny valosoa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa nampianarana sika. Fa zany valosoa zany dia tsy zavatra takina akory, na hoe zo tsy maintsy azo akory, fa zavatra omen'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fahasoavany zany. Fanomezan'Andriamanitra zany. Ny adiditsika dia manaraka ny tompo ampatokina manome valosoa antsika izy sahazantsika amin'ny fotoan'andro. Raha tsy reraka isika, raha tsy memotra isika, raha tsy kivy isika. Ka zaho isan'izay mitakidera sy laza fotsiny ihany amin'ny fanomponan'ny tompo. Fa ndeha anaraka azy tokoa amin'ny fanetretena. Ho azy ny voninahitra ho aminao ny fiadanany.